zavatra hitantsika teto zany de tamin'ity commune Rainalay atsika teto iny dia ny hoe efa tonga io ny rano efa vita io ny rano zany hoe rano vidina amin'ny vidiny mora satria 2 ariary 3 ariary zany ny litatra any amin'ny hafa nefany dia lavitra be zany tsy araky ny olona any amin'ny commune hafa tsy misy ranontsony mihitsy zany hoe misy zavatra maika zany tsy maintsy apetraka dia efa misy camion folo citerne folo zany ao alefa aty atsimo zany hoe hikouvriranyireo commune rehetrarehetra ireo hitonany rano izarany rano any koa tsidika voalohany fotsiny fa zao tsidika zao zany dia mbola arahana asa rehetrarehetra mandritra ny volana maro zay ho ataon'ny ministère tsirairay avy na io ny resaka fahasalamana na io ny resaka fandriampahalemana na io ny resaka fiompiana na ny resaka indrindrindrina mikasika ny rano satria zay moa ny zavatra tena mampijaly aty atsimo tsy ataontsika intsony hoe hijaly rano foana ny aty atsimo fa misy zavatra maharitra zany ho ataontsika manomboka zao zay ny antony no nitondrako ny lehibe any banque mondiale taty lehibe any mpamaty ary indrindra ny union européenne aty fijerevana ny lala ny union européenne dia le fijerevana ny RN13 zay tokony hitomboka amin'ity taona ity zay ny ray faharoa ny banque mondiale dia mifanampiana ny tedi-bola zay hoentina anaovana fotodrafitrasa anampiana ny resaka famatsiana rano fa indrindrindrindra ireo avitrainy na vatsinankonana na fanavota moa mitenenany zareo anazy aty zay ny zavatra rehetrarehetra ho atao zany tsy maintsy ampiana aloha ny vahoaka mba hiarina amin'izao toedrarano sy zavatra misy iainany zareo zavatra raha manodidintsika dia hitatsika ihany fa voly tsara ny azo dikan'izany misy rano ao ambany eo fa lalina tsy vitantsika olombelona mila masinina zany manao forage manokana makany amin'ny 100 metatra na 500 metatra any ambanin'ny tany eo fa feno rano ka ny zavatra ho ataontsika dia alefa ho tonga ty masinina ny fanaovana forage dia anao forage takalangasy amin'ny fokotany maromaro aty amin'ny androka ho anareo olona rehetrarehetra ty zay tsy ampirano toko lahy toko vavy nanao zay zany karazana fomba fiasa kely resaka clinique mobile zay manao refitsanjy teo manko zany nialana UNICEF le izy UNICEF sy ORN zay manjefitsanjy mizaha ny fahasalamana sakafo le zasa any amin'ny fokotany plus enclavé agny dia eo koa manko zany fananganana ny souclestera zay nutrition zay fiombonany le herivela rehetra zay miasa mahakasika ny ady amin'ny tsy sakafo satria manko izy manko multisectoriel ady amin'ny tsy vitan'izay fahasalamana samy rehetra fa misy fiaraha-misalaha ao anatiny 75% le zaza aty tratrany tsy fanjarea sakafo rehetrarehetra dia io raha fatratrany tsy fanjarea sakafo io dia rehefa tsaboina izy amin'ny alalan'ny crénas dia mivoaka salama izy rehefa mihinana ny pilipinety fa rehefa mivoaka izy mandeha mody dia mipetraka agny maharitraritra izy rehefa avy agny dia tratrany tsy fanjarea sakafo indray mandeha dia miverina marary indray mandeha le izy lasa raisina aty amin'ny crénas indray mandeha manomboka zao izany fioreantsika zany dia hovaintsika satria tsy tena ray itsony hoe okere lavana aty atsimo zay natongavako district valy folo naleko androany tsy maintsy resitsika zany amin'an'izany tokolatokvary misy tetikasa maro ho atao za milaza fa tsy adiniko misy ny aty atsimo atao ampiko ny aty atsimo atao ampiko ny aty Toliara tsy maintsy ampiko ny voaka aty atsimo tokolatokvary fokotany rehetrarehetra zay mijaly rano asina forage daholo zay ny zavatra ho atao any reto ny camion anankiroa fa efa any koa ny camion anankivalo alefa hitatitra rano aty amin'ny faritra atsimo rehetrarehetra zay tsy misy rano atao mamapona ny rano mandritra ny efa-bolana alofa tsy misy rano vidiny zany ny zavatra ho atao tsika ny fanirina dia izao mba hiova ny fomba fisakafoanatsika malagasy tsika taloha dia zatra hoe traky ny lady any vao mihinana akoho ny fianakaviana hatramin'izao azy ny akoho zany ohatrany hoe sakafo mihaja sakafo ny fianakaviana nefa tsy zay ny tokony ho izy fa tsika eto Madagasikara dia rokolao sasany ny akoho hoan'ny malagasy isa-taona nefa zareo a Maorisy dia 20 kilao 30 kilao mihitsy azy isa-taona ny hoan'ny Maorisiana ray ao anatin'ny herintaona zay zany lazaiko hoe ito resaka akoho anakahito dia tena sehatra asy manana ny hoaviny eto amintsika ny antony tsika manana ny tany
tany afaka volena atao sakafo ny akoho. Ny faniriana dia itombo avy folo eny ary afaka rovolana dia afaka tsapahitanana nizaka nataonareo satria ny mahafinaritra amin'ity tetikasana koa nakatỳ dia cycle court na hoe ao anatin'ny fotoana fohy dia afaka ahitana vokatra, afaka ray volana sy tapany dia afaka efa hodina, afaka midy ireo akoho manampy anareo izay mba ahafahanareo miroborobo hatrany. Ny tanjona amazy dia miteraka azy, voalohany zay mamorona azy, faharoa zay fa mampitombo ny vokatra ihany koa, zay ny zava-dehibe, ary ny farany mba mampivelona ny mpiarabelona rehetrarehetra mba ho tafita ity anositsika ity. Manova ny sehatry ny fahasalamam-bahoaka antsika amin'izao fotoana zao mba fandray bebe kokoa amin'ny filan'ny vahoaka malagasy. Zavatra misy ny hôpitaly manokana raha resantsika dia tsy mifanentina tsony amin'ny fanamby misy amin'izao fotoana zao ary mizavatra andrasan'ny malagasy be dia be loatra ny malagasy zay tsy mandeha amin'ny hôpitaly tsony satria avinavina sy tsotra sy ny kalitao tena ambany dia ambany no hitany any amin'ny hôpitaly anjakana amin'izao fotoana zao. Anika tsy mandeha any tsony zany zareo. Ny ankoatran'izay ny jerena teto ny mahakasika ny tetibola tsapa fa be dia be ny tetibola izay nomena ny ministère ny fahasalamana tamin'ny taondasy kanefa tsy nampiasaina. Anika lasa contrainte zany ary tena problème mihitsy zany ho amin'ny fitantana ankapobeny satria dia vola tokony nampiasaina tamin'ny zavatra hafa tsy nampiasaina tamin'ny zavatra hafa kanefa tsy nampiasaina koa taty amin'ny ministère ny fahasalamana. Tsika amin'izao fotoana zao dia tsy maintsy miditra tsikelikely amin'ny fanatsarana ny fitantanana. Efa napetraka ny lamina manokana eo amin'ny ministère ny toekarena fitantanam-bola mba hanamorana ny fampiasana vola. Zavatra atao dia tsy maintsy managna fotrafotrasa maro atsika na tian'ireny vohitra ny faritany na tian'ireny vohitra faritra. Anatin'izany koa mila spécialisation betsabetsaka ohatra zao ny amin'ny cardiologie eto Antananarivo, ny néphrologie mba izy tokoa ny eritreretintsika ametraka ny centre na ny unité de transplantation rénale eto amintsika. Ankoatran'izay ny faritra telo misy faritany telo misy amin'izao fotoana zao ny any Antsiranana, ny any Fianarantsoa, ny any Toliara dia tokony anana unité de hémodialyse ihany koa. Ny zone enclavée ireo lavitra ireo zany niveaun'ny ministère fahasalamana no metolotra andeha amin'ny loany any amin'ny foto satria tsika zao miditra amin'ny fitsinjaram-pahefana any amin'ny foto. Ny antony zao misy olo bevoaka sarotro-piterahana any ambanivohitra any tsisy lalana, tsisy dokotera, sage-femme, tsy hay ny zavatra ataony dia ina ny hafarany amin'ny sarety izy mandeha hiakatra ny toerana zay manodidina raha ohatra ho voadida nefa zava-hitatsika maty andala le izy, maty le renjaza, maty le zana. Zay indrindra ilana an'ity clinique mobile ty ny azoan'ny tolotra fahasalamana ho any amin'ny foto. Manana didy ny sika vahoaka malagasy manamarika an'izany andro zany ho fahatsiarovana an'izy ireo satria izy ireo dia tena tia tanindrazana tokoa. Izy ireo no mahatonga antsika toy izao ka tsy azo hodiatsita zany eo anatin'ny tantara izany daty fanamarina 20 mars 2024 ka zay ny atomboan'ny tolona ka sisy ny fanamarina lehibe amin'ny faha-17 taona ny zany tolona zany ary ny fitondram-panjakana zay tareny Andriamatoa Filohan'ny Repoblika dia mametraka avo tokoa ary manana andraikitra nanome andraikitra ngeza be tokoa ho an'ny ministère ny fiarovam-pirenena sy ho an'ireo rasaka mangaika rehetra mba hisiny zany fahatsiarovantsika n'izany 20 mars zany eraky ny faritra ny Madagasikara, eraky ny tanàna rehetra. Isy ohatra any Antsirabe fijerenany hoe inona ny tena lahara-pahamehana ho atao iarahana amin'ireo ministera sasany satria marina fa na ny ministera ny asa aza no tompony andraikitra voalohany mikasika an'izany asa mendrika zany dia maro koa ireo ministera izay iarahana miasa. Misy koa projet vaovao izay mikasika ny fitsinjovana an'ireo tsy fandriam-pahalemana mampisy zaza tsy ampy taona
na délinquance juvénile zay any amin'ny faritsy Diego sy Sambava iny de misy famatsiana zay andraisan'ny BIT andraikitra zany. Araka ny hitantsika teo reny dia ny fampianarana tsy mamono aminaina zany izy ireny fa natao tamin'ny alalan'ny lalao dia azo antoka fa efa hita teo moa zany fa niakatra ny vokatra zay takina amin'ny tsika zany amintsika Palabe sy aminay zay tompon'andraikitra voalohany atao ministera dia izany midika fa hiakatra ny tany fahafahana fanadinana zany ary hena ny tany zaza andositra ny an-tsekoly satria sady mahafinaritra zany ny fomba fampianarana mampisoka-tsaina miovaova no ihany koa voatoana ara-tsakafo le ankizy. Austral io tsika tsy de mitady zavatra lavitra ny antsika zavatra logika ihany rehefa tonga teo ny fanjakana jelan'ny situation ny partenariat de hita fa tsy nisy résultat tena hoe positif le niarahany zareo faharoa rehefa tena jerena ny détail samyny défaillant izy tamin'ny engagement tokony nataony donc anatin'izay zany ny origine koa mety hoe tsy na réussite an'io fiaraha-miasa io de rehefa hita daholo zany jerena ny situation jerena ny engagement tsirairay de mifampiresaka tsisy ohatran'ny mifampiresaka nge de iny ary no atao de hoe sy maintsy reo capitalisena zany ery Madagasikara raha tiantsika hoe mbola anoy araka ny tokony ho izy ary ny filoham-pirenena de efa miteny mihitsy hoe ny compagnie aérienne dia sy maintsy velomina ary sy maintsy tafita mazava be ny consigne zany de nresahany ny compagnie aérostrale hoe manao reo capitalisation tsika de izy mitena zay tena tsy manana tsony izy vola ampidirina anatin'io de rehefa tsy mihinana zany dilué automatiquement ny anareo de rehefa miresaka de ary raha izany ary rehefa ohatr'izany any maninona mora tena afaka miala mihitsy ary ve zay raha ohatra ka afaka de mandeha ny discussion de ao anatiny zao tsika efa kely sisany ngamba ny point de désaccord dia tsy hoe la de ho hitanareo fa ivao azy ny olana araky ny fanarahany ny rototo. Io zany tsy fifidianana ohatran'ny élection na maire teo reny fa ao anatina fivoriam-be fokon'olona le fifidianana ny fokon'olona no manendra zay hoe ho atao ny lehibe fokotany dia manao nomination fotsiny ny chef district raha ho an'ny Antananarivo commune urbaine Antananarivo zany de préfet no manao le nomination na chef fokotany sy ny adjoint zany tsy tonga de minome fotsiny am'izao fa misy any ny enquête de moralité tsy maintsy atao de ny antony ndraindray anarana mivoaka avy any mety efa olona hoe tsy afaka miexercer na fonctionne service public etsony misy antécédent zany matetika teo aloha moa zany zavatra hita fa ifampitadiavina mihitsy hoe iza ny andohan'ny le indemnité andreo ndraindray ny région ndraindray aty amin'ny intérieur ndraindray de ohatra fanilikiliko eo ndraindray de tsy fantatra mihitsy hoe iza ny tena tokony andohan'le izy suggestion baresadresahanay zany de hoe tokony ampidirina ao anatin'ny état civil zany filaza azy ny crédit an'ny chef district na ny préfecture le indemnité zany de payevany manao engagement ohatra ny engagement rehetrarehetra rehefa andohan'le indemnité zay ngamba ny fomba ray tsy ataran'izy io.